Manadihady ny lohany mandrapahita ny tohany. Mandeha tana-tohatra, lainga tapitrohatra, de hoe vovonany hamono io fa tsy hamelona. Ho lavitry ny faratsiana io raha samy olombelona. Androany ianao lohany, raha demy ianao fohany hatramin'ny farany, de anafarany ny taranany fa lafo de lafo ny sarany tsolotra, de asa satra manolotolotra, de lasa hita soritra fa poritra. De aleo ary tsy avalana ny fanahy, aleo latsapaka ao anatin'ny raha, de aleo zay tsy sahy ihany ny lavolefina, fa eto efa tsisy tsony ny kefina, efa betsaka ny refina maty. De lazaina fa tsy matanty satria ny anareo vavanao rantiranty, tsy laitra misy raha malifaty. Tompo ihany arany sampy fa eto maro loatra ny vandivandy atao, de lasa kilalao sisa no natao. Fafao ao andoha ny fitiavan-tena, vahoaka jerena amin'ny krosy voatsindry azo lena, aza miborosy azo tsony fa izy efa mihena ny andalana, efa manomboka tsy ho tazana, de ny hafarany tsy maintsy hoe razana satria ny tany efa ngazana, tsisy rano fafazana. Matetika vovonana iadiny lohany, de mbola hita eo ny tohiny kozy mandrakandroany tsisy pause na efa dose maiky tsy miova, de ohatr'izao ihany ny pause, de efa kopela mitohy ny tantara na tsy asiana kafara, fa tsara ihany ny aty mametraka na tsy misy mpakafitsy koa, fa ny anay ho atsy avarina sarotra takarina anaty lalina, fa ny omaly tsy azo avalina, tsy ho voasoratra na tsisy mirohatra maka aty, de sanatriny andoalika na misy sarika hidina na hoe tsy sidina avo, fa foffonana manjavozavo ny tohiny, fatra-panaiky tsy taraiky anaty lalina mametraka maralina, de mba sanina raha naiky fa efa mikatsalina zao ny dru, tsy mametraka faingo fa tratrarina ambu, de io na fidinana voalohany na faharoa de tsy maintsy makato, nefa tsisy soa ataony, de ny vahoaka ny ataotaony amin'ny fanaovana azy. Izy ndray tsy sazinao zany na de efa hita fa manaonao fatany, sany manapaka ny tendany lahy, efa tsisy fanahy fa de efa masa na hamono na hamelona de tsy koa. Volana iadiny lohany mandrapahita ny tohany. Mandeha tana-tohatra, lainga tapitrohatra, de hoe vovonany hamono io fa tsy hamelona. Ho lavitry ny faratsiana io raha samy olombelona. Vovonana fananimbohatra, halatra sy ozona eny amin'ny soritra, ratsy izy mifosa ny fanao voatamaizina, mafijaliana anapabozona fa azy ny lohasaha mangina, andraresiny otany olovainy faharazany, valifaty ny famaizana andoro azy sy ny karazany. De maninona mora ny raby mitondra ny révolution amerina ny laony amin'ny tany sy ny civilisation? Indro mikatona ny ora, fotoana hitatazina ny valin-kafatro an'ireo zay niantsy lany nandrora, hoe tsy refesy mandidy tompona sy ankohofana ivavahany ambany lanitra, fa hoe fanalahidy hevi-diso ny antefanao raha nambany ny hafa. Firaisankina no hery, ekena ny mahasamihafa, ratry ny harena feno fitaka sy hosoka tsy anjary, mampanefitefy ny ao anaty mankarary, fa resenao ny faniriny, fantranao ny tiany, ny aminao manjery kasety ny fialany tsiny, mandeha tsy mikasy tany, tsy mahita ambany, fitiavan-tena tsy mitsinjo ny hafa sesilany. Vovonana, vovonana fotsy ny olana, endrika ivelany ihany ny azo nidirany am-piangonana, sahanady efa vita voady ny fitiavam-pahefana, visy ambony lalàna ilay taranaka menarana. Tam Disbox 333, yeah.